Fagnentanagna ho antika vahoaka i Ambondro, tika longo iaby mipetraka Ambondrogna ao. Izaho moa ndaty boaka Ambondrogna ao raho ary nianatry t'Ambondrogna ao, Ambondrogna ao ty tsena'ay, zahay mipetraka a Belanky, fokontany Belanky eroy zahay. Ka tsy ino ty raha tiako ho volagnina eto fa mikasika ty fifidianagna toy. Mba tsy ho diso safidy tika amy ty fifidianagna ho avy toy fa misy anantika ao atao mariky tatandraza io ty agnara. Hilatsaky io, hilatsaky ho filoham-pirenena. Ka izay agnentagnako antika agneo mba hifily ho anantika agneo. Mba hifidy mariky tatandraza io. Tsy ho diso safidy tika, tsy hanohagna ty ndaty tika fa ty anantika avao ty ho tohagnantika. Soa ty tanjo ary ty azy hafa mihitsy ty azy. Fanjakam-pisorogna zao, fanjakan'Andriagnahary io, fanjaka i Jesosy hapetraka amintika eto de notendrey Jesosy mariky tatandraza ao hitondra io fanjakà io. Ka izay ty agnentanako antika zany fa io fanjakà ity mariky tatandraza ao de fanjakana hagnavotagna antika, hamonjegna antika vahoake ho afaka amy ty kere mahazo antika, ho afaka ty jaly mahazo antika. Tika ambondrogna ao anie mijaly atika e, mijaly rano tika, an, mijaly hanigny atika, mija- mijaly oragna atika, tsisy oragna andro. Ka izay agnantegna agnentagnako antika vahoake Ambondrogna ao, tika longo iaby, fanagnandray, fanagnandreny ao Ambondrogna ao, andao hifidy ty mariky tatandraza toy tika, andao hifily ty anantika toy, andao hanohagna ty anantika toy, andao tika hitodiky amy ty hitodiky amy ty kadiday Jesosy toy tika, tsika tsy hifidy ireo boaka Antananarivo ao koa, iareo avao mampiha mampahantra antika agny, iareo avao mampijaly antika agny, iareo avao mahatonga antika zao mijaly, tsentsefy iareo avao ty fanagnantika, atao iareo tohatsy tika. Fa itika tsy jere iareo, lalantika agny zao raty lalagna e, raty lalagna, lalagna mandeha boaka Ambondro hatra Toliara agny raty, ze lalagna ze lalagna aby ay tsisy goudron, tsisy ino, tioky avao raha manjaka amantika agny, manjaka ty tioky, mamono ty famboleantika. Ka eto raha magnentagna antika vahoaka i Ambondro, anareo député ny Ambondro, anareo maire ny Ambondro, Ambondro ao, anareo sefo zap, anareo délégué, anareo mpampianatra aby ao, directeur, tsangana anareo, tsangana anareo, entagno areo vahoaka io, hitodika amy ty anantika mariky tatandraza toy, hifily ty anantika toy. Anareo ko variagna amino ko variagna amy ty fanambatambazandreo amy ty vola, amy ty fagnaratia atao iareo. Fa io tsy nagnino zao mariky tatandraza ao. Fa ty tsy fitiava iareo antika tandroy avao mahatonga iareo mody magnenjika hoe ahenjehy ty lalàna i fa nagnodikodigny nagnodikodigny magnodikody saim-bahoaky, hanakorontagna saigny vahoaky. Tsy manakorontagna saigny vahoaky igny fa tsy fitiavagna antika avao, fialognagna antika avao mba tsy ho tafavoaky. Zay ty agnenjeha iareo azy. Nanomboka tamin'i Monja Jaona zao, efa nenjeha iareo ty Monja Jaona noho ny fitiavan'i Monja Jaona ny tanindrazagna. Fahita i Monja Jaona fa voatsindritsindry loatsy tika tandroy, de nitsangana Monja Jaona nanangagna monument hagnavotagna antika. De novonoa iareo Monja Jaona. Ka ty ndray mitoraka ty koa mbo raha natao iareo Monja Jaona koa ty iareo hatao amy tantandraza. Ka izay ty agnentagnako antika longo iaby boka ambondrogna ao, tsangana tika hanohagna ty kandida Jesosy toy. Tsangana tika. Andao tika hanohagna an'io, andao tika hifidy io, tika tandroy ao aby mitsangàna, mitsangàna tika hanohagna kandida Jesosy io fa io ty hagnavotsy antika, io ty hagnafaka antika. Ary hita miharihary ty asa tantandraza ao, magnavotse, magnafaka ty asa, mamonjy ty asa. Ma, fi, efa maro mahantra velomy amizao, mahantra efa tsy tambosagny velomy tantandraza amizao tika mirehaky zao. Ka izay ty agnentagnako antika longo iaby boka ambondrogna ao, de misaotra antika agnaby nagnaraka tamy voalohany hatramy farany. Misaotry tompoko.